miarabanao indray amin'ity androany ity izay manaraka izao mofinaina ao anatin'ny tamajotra serasera izao tain'Andriamanitra trany anie ianao. Mahita izay tsy hita. Izay ny lohateny androany. Ary ao amin'ny Hebreo 12:7 no misy ny andininy izay ho aisitsika. Finoana ny nandaoziny any Egypta ka tsy natahorany fahatezeran'ny mpanjaka. Fa naharitra toy ny mahita izay tsy hita izy. I Mosesy zany no tiana resahana eto. I Mosesy izay nahana fahatsapana lalina ny fanatrehan'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Nijery lavitra izy ary nahatsinjo ny fahatongavan'i Kristy amin'ny nofo. Teo ihany koa ny nahitany an'i Kristy tamin'ny fomba manokana ny tari-dalana ny zanak'Israely tamin'ny diany rehetra. Mila manana fahatsapana toy izany ihany koa isika rehefa malala. Fahatsapana ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Mosesy manokana ohatra dia izao. Tsapany tamin'ny fanandramana ny ainany fa Andriamanitra dia mamaly soa izay mazoto mitady azy. Mamaly soa izay mazoto mitady azy tokoa Andriamanitra ry havana. Ary izay ny lohahevitra izay mendrika ho diniantsika amin'ity androany ity dia ny manao hoe Andriamanitra dia mamaly soa izay olona mino sy matoky ary mankatoa azy. Raha ny fiainan'ny Mosesy manokana dia izao. Fiaina fiain'ny fahatokiana satria nahana finoana velona izy. Ny finoana velona ry havana dia finoana izay mitarika eo amin'ny fankatoavana eo amin'ny fiainantsika. Finoana izay mitarika na miteraka fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, fankatoavana ny didin'Andriamanitra izany. Izao ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia harahana izay. Teo amin'izay fiainan'izay dia nila fanampiana izy ary nangataka tambavaka mba handray izany fanampiana izany. Ka tena handray izany fanampiana izany izy ary nampidiriny tamin'ny fanandramany ny finoana fa niay azy Andriamanitra. Mila manana izany koa isika. Dia ilaza zavatra aminao amin'ity androany ity dia izao hoe ampy hiatrehana ny toe-javatra sarotra indrindra mety hatrehan'olombelona ny fanatrehan'Andriamanitra. Ampy hiatrehana ny toe-javatra sarotra indrindra izay mety hatrehan'ny olombelona ny fanatrehan'Andriamanitra. Ry havana. Ny aina Mosesy zany. Nahita ny mpamonjy ilay Jesosy Kristy izy ary nino fa nisaina ho azy ny fahamarinany ity mpamonjy ity. Tsy toy ny fanaovana anjoanjo ny fiheveran'ny Mosesy ny finoana fa tena zava-misy. Ny finoana toy izany no ilayntsika amin'izao fotoana izao. Finoana mahazaka fisedrana. Impirimpiry moa isika no resin'ny fakapana satria tsy maharitra mifantoka amin'i Jesosy ny fijerintsika. Ry hava-malala. Tiako mba manao fanandramantsika amin'ity androany ity mba hijery ao ambadika izay hita maso rehetra izao. Dia mba ho isan'ireo izay mahita izay tsy hita isika tahaka amin'ny Mosesy izany. Andraisika hivavaka amaranantsika ity androany ity indray. Tompon'Andriamanitra, rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ianao. Misaotra satria nomenao indray izay ny amin'ny mason'ny finoana mahita ny eo ambadika izay hita izao. Dia aoka mba anana izany fahatsapana fanatrehanao izany izay ary ahafantatra fa Andriamanitra mamaly soa izay mazoto mitady anao tokoa ianao. Dia mitahiana ianao ary omeo finoana velona izay mitarika amin'ny fahatokiana mba hatokianay ny fanatrehanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen.